Falitafoana antsika rehetrarehetra indray ato anatin'ny fandarana kolotsara, fandarana momba ny kanto sy ny kolotsaina moa izany ity fandarana ity mandeha rehefa alarobia amin'ny valora sasany toy izao eto amin'ny Kolo TV. Ny famerenana kosa dia mialahady amin'ny 5:00 Ny vahintsika androandray dia vahiny eo amin'ny sehatry ny asa soratra, izany hoe miompana bebe kokoa amin'ny literatiora izany aloha herisika amin'ity androany ity. Dia mpanoratra iray efa tsy izoviana maro ihany koa ny vahintsika androany, tsy izany fa Arlanto Patrick Andriamangatina na afoezina hoe IPA. Tsy ny silasila na ny sombitsombiny na ny vakivaky ny fiainana no jerentsika ato anatin'ity fandarana ity, fa ezahana ho fantarina hoe iza marina moa IPA, indrindra amin'ity fanadihadiana voalohany izay rahantsika avy hatrany ity. Ny tantara dia natao ahaliana, ahafinaritra, entina indrindra ahafantarana izay mahafinaritra izay ity fanadihadiana ity, ahatonga antsika ho liana amin'ny IPA. Arlanto Patrick Andriamangatina dia mpanoratra folohan'ny avatsa UPM amin'izao fotoana izao, efa nanomboka tamin'ny taona 2012. Amin'ny andavanandrom-piainako dia mpampianatra ny tenako, mpampianatra amin'ny lycée, mpampianatra taranja malagasy. Nanomboka nanoratra efa ela ihany, satria tany amin'ny fa 4 na fa 5 taonako tany amin'ny taona 770 sy arivo tany ho any, toa hoe nianatra nanoratra izany. Dia tamin'ny taona 770 sy arivo aho dia nahazo malagasy voalohany, nahazo ny loka tamin'ny concours de la meilleure nouvelle en langue française 5e édition, izany hoe ingana fahadimy. Ny taona 2020 dia nahazo ny loka lehibe faharoa tamin'ny 8e concours de la meilleure nouvelle en langue française. Dia ny taona 2020 notolorana Sila Castella tamin'ny fifananana loka niavana Ramanantoanina, fifanana tononkalo izy io. Tamin'ny taona 577 dia nahazo ny loka voalohany tamin'ny boky vakivakim-piainana, fifananana ampanaovan'ny Union des poètes écrivains malgaches. Ankoatra ny tantara foronina vakivakim-piainana izay tafiditra ao anatin'ny fandaharam-pianaran'ny kilasy famaranana, dia efa betsaka ireo asa sorany amin'ny teny malagasy sy amin'ny teny frantsay. Sombiny amin'izany ny amboaran-tononkalo toy ny felatatamo, ny tantara foronina hafa toy ny domoverina, tantara-tsehatra ihany koa, mody sarimihetsika ary ireo tononkalo sy ny haiteny maro isan-karazany. Namoaka amboara-tononkalo mitondra ny lohateny hoe lonam-bolana. Misy amboara-tononkalo izay nitolorana amin'ny Sila Castella fa tsy mbola tsy nivokatra amin'izao ny taratra siako. Misy ihany koa tantara foronina hafa mitondra ny lohateny hoe onjam-pilafia. Ankoatr'ireo misy ny amboarana sombin-tantara hamy, amboarana sombin-tantara ihany koa ny hoe sarobabay izay nivoaka tamin'ny taona 7 sy 2000, ary amboarana sombin-tantara amin'ny teny frantsay izay tanan'ireo nahazo loka tany amin'ny concours de la meilleure nouvelle en langue française, mitondra lohateny hoe La fuite du Django et autres nouvelles. Io zany amin'ny teny frantsay. Raha mbola tsy maty ny mpanoratra atao anatiko dia manoratra foana aho hoy IPA. Ny antenaiko ny iriko dia mba ho ila velona ho amiko ilay mpanoratra ho amiko. Hatramin'izao aloha dia mbola manoratra hatrany. Mety hitranga mantsiny hoe ilay olona mbola velona fa ilay mpanoratra ho aminy tsy ao intsony. Amin'izay fotoana izay dia mitsahatra ho azy ny penina. Fa ahoana tokoa moa izany hoe maty ny mpanoratra ao anaty izay, iza ilay olona iray? Ilaysika rano hoe Dox zao. Dox mitondra sonan'ala izy le Janvier Salomon Razakandreny le olona fiarahamonina, le olona. Dox zany le mpanoratra. Mety hitranga, tsy fantako moa izay any Dox hoe ilay Dox mety efa maty taloha, fa le Janvier Salomon Razakandreny mbola velona eny foana. Dikan'ilay hoe maty taloha le Dox ohatra amin'izay dia hoe efa ela no tsy nanoratra intsony izy. Ao ampinoratra amin'ny avantsy UPM zao nisy
tao amin'ny avatsopem izy a defa folo taona roapolo taona sy nanoatra ntsony fizy mbola velona zany ohatrany hoe maty zany le mpanoratra ho aminy zany le mpanoratra ho aminy zany maty tsy mamoaka ntsony tsy mamokatra ntsony iny ny ataoko hoe maty. Azo lazaina ve zany hoe raha talentan'ilay olona ny manoratra dia midika efa mety ho faty koa ny talenta? Mety mahatsapy izy hoe tsy misy dikany amin'ny tsony le izy na tsy mety amin'ny tsony na tsy tia mitsony mety hitranga zany amin'ny olona ray amin'ny soratra aloha fahataraka azy eny ka na mety amin'ny zatrany hoe amin'ny zavatra hafa ihany koa mety hitranga zany. Raha IPA dia maniry ny hanoratra trany raha mbola velona ihany koa. Misy toa mantsy ireo mpanoratra araky ny fanadihadiana hitantsika teo dia mety hoe ho faty izay mpanoratra ao anatin'izay. Azontsika resina ohatra amin'izany i Arthur Rimbaud. I Arthur Rimbaud moa zany izay mpanoratra frantsay nanoratra ny Le Bateau Ivre izy tamin'ny fahina amby folo taonany izy dia efa nanoratra an'izay sangan'asa malaza dia malaza izay dia nandeha teny moa zany fotoana dia mifankahita tamin'ny Paul Verlaine izy niaraka mihitsy moa zany zareo roa dia nanao afera tany Afrika sy sisa tany dia nanomboka teo dia nijanona izay mahampanoratra azay. Ka miresaka an'izay hoe mpanoratra izay tsika dia izany hoe misy zany ny asa soratra dia misy mpanoratra misy ny asa soratra ary ny akora fototra ampiasain'ny mpanoratra dia tsinona fa ny teny. Ho jerentsika eto anatin'ity fanadihadiana manaraka ity indray kosa ary mahakasika an'izay hoe ny kanto sy ny asa soratra izay. Ny asa soratra aloha raha hoe valiana amin'ny fomba atao hoe mahazatra dia hoe zavatra kanto vita amin'ny teny izany hoe ny teny no akora ampiasain'ny mpanoratra amoronana zavatra kanto. Ny atao hoe kanto raha araka ny famaritako azy dia hoe miataka amin'ny andavanandro hafa zany saingy ampiko ny famaritana hoe amin'ny ataon'ny malagasy hoe hafa misy ny hafahafa ary misy ny hafakely. Ny hafa ataoko hoe hafahafa zany dia zay le hoe miataka amin'ny andavanandro saingy tsy makany amin'ilay lafiny kanto loatra fa any amin'ilay lafiny ataoko hoe tsy dia tsara loatra azy fa ny ataoko hoe hafakely dia ilay miataka amin'ny andavanandro ary miavaka amin'ny hatsarany. Ka raha ny atao hoe asa soratra zany dia ilay finiavana ao amin'ny mpanoratra anankiray amorona zavatra manaitra tsara kanto ampialaina aharitra avy amin'ny fanoratana zany. Noho izany dia tsy voatery ho kanto avokoa ny asa soratra rehetra. Ny tena kanto mantsy dia maharitra eo amin'ny fotoana tahaka ny zava-kanto rehetra ihany. Raha ny fiverako aloha dia izay tsy izay rehetra voasoratra dia tsy maintsy ho kanto. Mety eritreritra ny nanao azy hoe kanto io fa ny mpamaky ny fotoana no ametraka an'izay lentan'izay hoe kanto io na tsia. Maro ny mpanoratra tanora amin'izao fotoana izao ary tsy fantatra intsony ireo asa sorany fa mijanona ho azy ihany zany. Ny zava-misy mantsy eto Madagasikara dia sarotra ny mamoaka boky ary raha tafavoaka ary zany dia matetika tsy dia maro loatra ny isany. Mbola raharaha hafa koa nefa ny manaparitaka azy. Maro ny mpanoratra saingy sarotra ny mamoaka boky ka tsy mivoaka ny asa sorany. Faharoa mivoaka fa amin'ny isa vitsy loatra tsy miparitaka amin'ny mpamaky. Fahatelo koa maro ny malagasy mbola tsy tonga eo amin'ny sehatra ny mivaky boky. Eo noho ny fahantrana ka tsy mahavidy boky, eo koa noho ny fahantrana satria tsy mahay mamaky teny sy manoratra mahantra-ra-tsaina zany satria tsy mahay mamaky teny sy manoratra dia tsy afaka manjifa asa soratra. Ny asa soratra dia mety manana tanjona roa. Mety ho fialamboly izy amin'ny mahazava-kanto azy fa natao ampitana hevitra koa nefa ary manana anjara asa lehibe eo amin'ny fiarahamonina no izy mamolavola azy. Ny mpanoratra raha fiverako ny zavatra vokarin'ny mpanoratra dia sady mitaratra ny fiainam-piarahamonina elana izy dia amin'izay zany vavolombelon'ny tontolo ivelomany mpanoratra. Mety koa nefa ny mpanoratra
mpitaridalana ny mpiaramonina aminy mpiarabelona aminy ary raha mandinika ny tantaran'ny literatiora isika natramin'izay natramin'izao dia maro ny mpanoratra izay mamolavola ny toetsaina mampanahy ny mpiarabelona aminy. Ny mpamaky ny mpitsikera ary indrindra ihany koa ny fotoana ireo no afaka hitsara ny asa soratra iray hoe kanto na tsia. Hitantsika tamin'ilay fanadihadiana teo tokoa fa manana anjara asa toerana lehibe eo amin'ny fiarahamonina ny asa soratra iray ary any amin'ireo firenena arabo ary dia heverina mihitsy hoe mpitaridalana ny mpanoratra, izany hoe mpitaridalana ohatra hoe amin'ny fanetsihana ny vahoaka ary any amin'ireo firenena matanjaka moa zany raha izay no azo ilazana azy hoe matanjaka ny kolontsaina dia tena manana ny anjara toerany tokoa ny mpanoratra, hita taratra mihitsy izay hoe anjara toeran'ny mpanoratra izay. Fa amin'izao fotoana izao tokoa dia ohatrany tsy mirona firy amin'ny resaka vakiboky ny akamaroan'ny malagasy zany. Eo ihany koa moa ny fisian'ny airahan'ny teknôlôjia maro isan-karazany izay ahitana zava-baovao ao anatin'indray mpimaso dia iresadresaka amintsika indray IPA atao anatin'ity zanam-pandarana tafakanto ity momba ny mahakasika an'izay teknôlôjia sy ny asa soratra izay. Eny marina fa nisy ny fisian'ny teknôlôjia vaovao amin'ny internet sy ny sisa dia mety manova ny fahazarana nisy teo amin'ny olombelona ka ilay fitiavana mamaky boky araka ny voalazanao mikisaka. Ny fiatraikan'ny sy ny fiakon'ny internet moa mbola tsy voalanjantsika satria vao manomboka ilay izy. Mino fa na hoela na hoaingana tsy maintsy hiverina amin'ny vakiboky ihany ny olombelona satria mbola tsy dia tena voasolo tanteraka na io aza ny teknôlôjia vaovao mbola tsy voasolo tanteraka ny boky fa izy vaovao aloha dia mampirona maro ny mirona amin'ilay izy fa mbola hiverina amin'ny vakiboky. Manaraka izany indraindray koa ny tsy tena hitan'ny olona hoe misy soratra ny ambadika ny zavatra samihafa ireny tantara samihafa mandeha any amin'ny hainao manjery misy soratra ny ao ambadika ireny, misy mpanoratra matoa misy ireny tantara samihafa tantara tsara ireny fa matetika zany ilay sary no hitan'ny olona fa ilay nanoratra azy ao ambadika tsy dia tazana ka mino fa tsy mbola tonga kory ny fotoana hafatesan'ilay soratra sy ny asa soratra zany. Mazava izay fa sao koa sary hoe ny teny malagasy mihitsy no tsy mahaliana ny olona amin'izao fotoana izao. Aiza hoe izany toeran'ny teny malagasy aminao? Ny teny malagasy fantatra fa amin'izao fotoana izao raha mandinika eny amin'ireny dokam-barotra samihafa momba ny sekoly dia anisan'ny fomba anankiray isariana ny ray aman-dreny sy mpianatra ankehitriny hoe école d'expression française, izany hoe raha izay fotsiny no hijanonana dia tahaka ny hoe lesoka ny teny malagasy. Eo koa moa ny teny hoe teny malagasy any raha vao miala eo hivato dia tsy misy miteny intsony fa navaliko ny olona miteny an'izany dia hoe marina tokoa zany rehefa miala eo hivato dia tsy miteny malagasy intsony fa ny olona miala eo hivato any olona arivo na ray alina fa mbola misy olona 70 tapitrisy miteny malagasy mijanona eto Madagasikara ary ampiasaina. Sarotra amiko ny eritreritra hoe ny ray androany rehefa miresaka ny mpamboly vany avy any amin'ny faritra any miresaka amin'ny mpiandro mpitandroy dia ampiasa teny frantsay mbola sarotra amiko mieritreritra hoe ny mpamboly Betsimisaraka rehefa miresaka amin'ny Sakalava dia miresaka frantsay fa mbola ho teny malagasy ihany. Basy entin'ny ty mpanoratra vahintsika androany ity miady eo amin'ny cherche littérature sy eo amin'ny fiainana ary izy araka nambarany dia tsy manoratra ho amin'ireo mahery fo ny fiainana fa manoratra kosa ho an'ireo mahery vo ny fiainana. Dia izay ihany koa no natotranao amin'ity androany ity nona fa nafinatranao izay amin'ny herinandro sika mahita zava-baovao hafa indray aza tonoana amin'ny valora sasany eto amin'ny
Cool TV raha tokosaka misy hoe sosikevitra entina anatsarana ny fandaharana na hoe mpanakanto ianao te hivahiny ato anatin'ny fandaharana dia raisina tanandroa ny lalana ahafahantsika mifanerasera dia tsy niova 034 07 888 26 dia izany manao veloma mandra-piona fa ity sary ao anatin'ny zanam-pandaharana faran'ity kosa ao tsara no metrako an'izay veloma izay dia amin'ny manaraka indray veloma tompoko. Tanrazantsika anaka ny tanrazantsika natolojanahary oka ho amasinina fa ho vahoaka sary tsy anakifarana sy opreny reny ny olona tsy manana izay mba fireneny ny tanrazantsika dimotrena razana oka ho ambonina aza vela ongazana natakalo ny hafa fa naiza eto an-taniny mbola isy anao ho malagasy hatrany tanrazantsika fivelomanao oka ho asoavina raha lasy ianao andao iza no antenaina melomaso indray ny ankafa ho volena ny anao tany hay ny tanrazantsika lovainy malagasy oka ho tsimbinina sao angasiasy amantatany foana ireo dimy sy ireo fara raha oroteitsika i Madagasikara ny tanrazantsika lova fa tsy fidy ny tanrazantsika tsy tombanambidy ny tanrazantsika tokana tsiro igasika anaka loloavy amin'ny tampondoa mampity maminy amamina fenjainy ratsanao ny foko kavarina mampiangotiana fikiry ny antanao ny foko tesondrina ny ampitsona angaina tsy azonao afanaina ilay tananao lalaina ny ampitsao ny toloko fa satry ny foko tsy sava ny amamoko mampity bea